Feonantsiva. Fandarana tutto sen sampana FSFLM. Atonatan nisuna ta partani Antananarivo. Feonantsiva. Arai no eto amin'ny radio teny fiainana. Isaky ny asabotsy maraina amin'ny sivy ora. Miarabo, misaotra an'Andriamanitra lehibe isika fa mbola afaka mifampitafatafa etindray androany. Isaorana koa ianareo mpiaino a, mbola vonona ny aino anay an-trany. Dia andro vaovao androany, andro asabotsy vaovao. Dia ndeha ary isika aneho fifaliana sy fiainana vaovao amin'i Jesosy. Ny miaraka amintsika ato amin'ny fandarana androany a, avy any Bethesda. Dia rahako mampiaina, soroitra ranitra ary sitrihanta miatrana. Dia mialohan'ny anomboantsika izany re fandarana izany dia hivavaka isika. Miara hivavaka ary isika. Ry Andriamanitra rainy any an-danitro, mbola misaotra anao izahay fa mbola nomenao ity maraim-baovao ity indray ka mbola afaka miaino an'izao fandarana izao. Dia mangataka izahay Jesosy io, taionao ny any amin'ny tokantrano tsirairay avy any, dia omeo fo madio ary ihany koa mba hiaino an'izao fandarana izao hatramin'ny farany. Dia mangataka izahay Jesosy io, maro ny mety fahotana sy tsy mendrika zavatra rehetra nataonay teo anatrehanao, dia ingatahnay famelana avy aminao izany. Diovy amin'ny ranomasina izahay Jesosy, sao madio afakeloka. Angatana ihany koa ny fanatrehanao fenoan'izao fandarana izao, ka tsy anana hery sy fahefana aminay ny asan'ny maizina sy ny asan'ny devoly rehetra, fa nanao masina no momba ny aman-drakariva. Dia indrindraindrindra ihany koa Jesosy eo arotsahany amin'ny tokantranon'ny mpiainanao ny fiadananao. Dia amin'ny anaranao Jesosy no angatahanay izany vavaka izany, misaotra ray io, amen. Teny soratra masina. Mitondra fahalalana, finoana ary fiainana. Ny anjara soratra masina izay voatendro sakafom-panahy ho antsika androany dia arak'izay voasoratra ao amin'ny Romanina. Romanina toko faharoa ambin'ny folo ny andininy faraika ambin'ny folo. Izay mifakitoy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Mazoto fa aza malaina, ary aoka hafanafo amin'ny fanompoana ny tompo. Averisika amin'ny anaran'i Jesosy, mazoto fa aza malaina, ary aoka hafanafo amin'ny fanompoana ny tompo. Amen. Eny tompoko, izany teny izany indray no entina ampahirezana antsika amin'izao fomaraina vaovao izao a, mba hazoto mandrakarivontsika amin'izay asa rehetra na andraikitra rehetra sahantsika amin'ny fanompoana. Efa nanolo tena ho an'ny tompo isika na ireo izay mieritreritra hoe tsy anaty sampana ho am-piangonana ary efa nanolo teny izay matoa izay tonga mivavaka any am-piangonana, dia tokony azoto amin'izany hoe fanompoana izany. Tsy voatery any am-piangonana ihany koa no hoe fanompoana ny tompo. Ny fanompoana firenena, ny fitadiavana hoe mitady asa amelomana ny ankohonana, fanompoana izany, fanompoana eo anivon'ny ankohonana. Dia mahakasika an'izany indrindra ny lohahevitra ao amin'ny skotisma ve, fa mialohan'izay a dia ndeha isento kely isika ny alohan'ny idirana amin'ny zanam-pandarana manaraka. Tiaiku nyanambara
Skotisma ve? Ie, tonga ity fandarana ny skotisma ve isika izao? Dia izay fantany izay mihitsy no entintsika ho velabelarina kely ny skotisma ve? Dia eto soroitra rantra te antany asea hoe loha hevitrintsika moa izany hoe ny skoto eo anivon'ny fiarahamonina aloha dia hoe ahoana Komo izany ny fahitan'ny olona izany hoe skoto izany eo anivon'ny fiarahamonina. Miaraba anareo mpanolotra ny fandarana dia miaraba ny mpiaino ihany koa. Zara roa ny fahitan'ny fiarahamonina ny atao hoe skoto. Ny anankiray voalohany dia hoe miaramilan'i Kristy, olona tena ilaina, atokisana ary raha vao misy skoto ny fiarahamonina dia samy laza hoe mandrefo ny vato. Fa ny fomba fijery anankiray fiarahamonina dia hoe ary izay tena ilana ny ezaka izay ho ataon'ny fikambanana manomboka izao dia ilay fomba fijery anankiray hoe manana toetra maherihery fihetsika, maherihery setra ary atao anaty farangososana zany hoe jolam-boto kely. Misy milaza an'izany ny fiarahamonina dia izay no fahitany fiarahamonina amin'ny ankapobeny ny skoto. Ie, manoloran'izay ary izay no fahitany fiarahamonina ny skoto. Fa ny tombony no manahoana kosa ny tombony tsapanseha amin'izay fijerin'ny fiarahamonina izay. Eny, mety hoe misy hoe mitombona ilay fijeriny, misy tsy mitombona fa ilay tombony tsapanseha izany hoe eo anivon'ilay skotisma sy ny fijerin'ny fiarahamonina dia inona kosa izay tombony izay? Raha ny namorona ny ingay Biden Powell ny skoto tany ampiandohana ny skotisma dia anampy ny fiarahamonina, anatsara kokoa ny fiarahamonina efa misy ary anorona tontolo tsaratsara kokoa aza raha azo atao. Ary izay indrindra no vinan'ny skotisma maneran-tany anorona tontolo tsaratsara kokoa. Ka raha ny fiarahamonina izay misy antsika amin'izao fotoana izao no andeha atao hoe asiana skotisma kely fotsiny anatin'ilay izy dia ho hitantsika fa tena ho lasa lavitra ny fiarahamonina ho tsara satria misy ilay atao hoe fiainana ao anatin'ny fandriam-pahalemana. Izay izany no anisan'ny tombony a ho an'ny fiarahamonina raha toa ka tena miaina ao anatin'ny skotisma ny mpikambana skoto ka mampiatra izany ao amin'ny fiarahamonina misy azy. Mitondra afatry ny fandriam-pahalemana dia misy fandriam-pahalemana rehefa misy skoto mandrivo ny vato izy sety eo. Farafahakeliny izay. Zaho ary ny afatra ary ny sisa angatahana misena na ho an'ireo efa skoto io na misy koa mbola tsy ao anatin'izay dia afatra kely. Ny afatra atolotra ho an'ireo izay skoto a amperinasa
na misy moa milaza hoe sokoto indray andro sokoto mandrakizay fa ataoko hoe sokoto indray andro a sokoto isan'andro zay no ilazako azy dia ho an'ireo zay sokoto zany a dia mavesabesatra ihany ny afatra hoe ny seho na ny fihetsika na ny fiteny na zay rehetra ataony seho manomboka an'io a no anarina indray ny sary ny fikambanana sokoto a eo amin'ny fiarahamonina misy anse raha tsara ny nataony sehatra amin'izay a toy izo raha tsy izay kosa mbola fotoana anarenana izany zao a ary miandry anse ny fiarahamonina misy anse zay ho an'ny sokoto a faharoa ho an'ny fiarahamonina fa ny fiarahamonina koa ny afaka manao sokoto e dia nytaninay nareo a tsy hijery fotsiny ihany tsy hitsikera fotsiny ihany a fa tena iaina ao anatin'izany hoe fifankatiavan'izany satria ny sokotisma dia miaina ao anatin'izany fifankatiavan'izany ka na tsy sokoto ary nareo dia ainareo ihany a ny mifankatia ary ilainareo ihany a ny mifankatia koa zay afatra anankiraha izay fotsiny a no tiako tsindriana hoe fifankatiavana ho an'ny fiarahamonina ie dia mankasitraka ny se ataoko ngamba fa tena navoarain'ny tandrify anazy tsirairay avy ny voankasiky ny afatra teo a dia mafonja dia mafonja mihitsy ilay izy fa dia mino fa dia voaray an'izy ireo izany avelao a iazy eto fanoana feona antsivo fampizary ie andeha hifampizara fahaiza manao indray sika androany a dia mba hanao kadra na bonane zany sika amin'izao a mbola mety mifanomezana kadra toy izany dia zay no hifampizarantsika androany a zavatra ilaina dia ireto avy tavoangy anankiroa kelikely dia
fanasarahana taratasy iray pipety anakitelo na roa dia efa ampy dia sary ny sezy dia amboatra an'ilay izy any satria kadra moa ilay atontsika na sary tapaka io na sary lava mety avokoa dia lakôly anakiray lakôly ety angamba ny omakomana kely sika anomana an'izay zavatra izay a dia ety sika miara-mamboatra anazy eto avy eo Iny ary raha haky a vonona tsara se miaraka amin'ilay fitaovana dia vonona koa angamba mpiaino a dia ndeha ary sika anomboka an'ilay izy amin'izay ny raisintsika voalohany aloha dia ny tavoangy anankiroa sy ny ety tavoangy iray aloha didintsika kely miala 3 santimetatra amin'ilay vavany a dia tavoangy kely resantsika eto a dia didina kely a ohatrany anao boatin-drakitra ireny izany atao ohatrany didina boatin-drakitra ireny dia ny amin'ny sisiny ilany ihany no asianan'izay a amin'ny tavoangy anankiray a dia amin'ny tavoangy any manaraka anankiray ihany koa dia asiana toy izay rehefa voadidy amin'izay a ny sisin'ny tavoangy ilany sy ny sisin'ny tavoangy amin'ny ilany dia alaintsika ny fanasarahana taratasy ilay matevitevina iny izany dia asitrikitsika eo amin'ny sisin'ilay netezana tamin'ny tavoangy teo anapahana kely izany a mba hidiran'ilay anapahana kely ny sisiny a mba ny hidiran'ilay taratasy any amin'ilay tavoangy dia ny sisiny avia sy ny sisiny havanana dia asitrika eo amin'ilay tavoangy izany iny dia eto izany izao ilay tavoangy a lasa tongotra ilay le fanasarahana taratasintsika izany izay iny ilay ho lasa kadra rehefa avy eo fa ny anampiana anazy a raisin'ny se ilay sary asiana lakôly dia apetaka amin'ilay fanasarahana taratasy na sary lava na sary fohy moa araka ny voalaza teo dia mety avokoa raisintsika ny pipety a dia alefa manodidina an'ilay sary makany efajorony na ny mahitsizorony izany dia apetakintsika lakôly avokoa izany rehetra izany rehefa vita izay a dia afaka manetinety manaingo an'ilay fanasarana taratasy isika eo dia efa vita sahady ny kadra fa tsy vitan'izay ihany fa mbola afaka apitsika izay fanaingona mety amintsika tsirairay avy any an-tokantrano any ilay izy amin'izay tsika mampiatra anazy fa izay moa dia fanoronorona fotsiny a fa sady fanodinana ny tavoangy izany ilay izy a mba tsy ho verivery fotsiny ny tavoangy izany mba tsy satria ireny elabe voalevina moa araka ny efa fantatrantsika dia eny izany lasa aingotranontsika ao a kadra mipetraka ho antsika amin'izao fetin'ny efa amin'izao fetin'ny taom-baovao izao moa vao teo a dia afaka ataontsika fanomezana na tehirizina ao an-trano koa ary mety avokoa dia izay indray ary ny zavatra azontsika ny fampizarana ny anio fa dia manantena fa nahasoa antsika izay zavatra izay afatry Baden Powell fa mbola misy fahavalon'ny zotompo iray dia ny olona maso toka izay fakantahaka diso toerana ary indraindray mamandrika ny maso tsy voasetra miendrika olona miseho manana zotompo ikoizana
kanefa rehefa zohina dia ay dia toa anaty fijeritery izay tsy mitovy velively amin'ny tena zotompo. Afatry Baden Powell nosotonina tao amin'ny boky Life Snacks and How to Meet Van na ireo sakana eo amin'ny fiainana sy ny fiatrehana azy nosoratan'ny Bibi tamin'ny taona 1977. FSFLM FSFLM ni vaovao. Soroitra ranitratrany no manolotra ny tsara ho fantatra manasa anareo anaraka ny vaovaon'ny FSFLM. Dimy amby roapolo taona ny FSFLM. Ny fanokafana ny fankalazana fa dimy amby roapolo taona ny orenan'ny fikambanana sokoto ho an'ny fiangonan'ny loterana malagasy dia atao ny alahady fahadimy ambin'ny folo ny volana febroary taona dimy ambin'ny folo amby roa arivo ao amin'ny FLM Ambatovinaky mandritra ny fanompam-pivavahana maraina. Mialoha izany dia isy ny fivoriana fanomanana izay antsoina ny filoha sy ny fohibe FSFLM rehetra miaraka amin'ireo komity sokoto isam-pilaovana. Ity fivoriana ity indray dia atao ny alahady voalohany ny volana febroary izao izany hoe raha ampitso ao amin'ny sekoly fanantenana 70 hektara manomboka amin'ny 2 ora sy 30 minitra aoka ifampilaza isika rehetra izay voakasiky ny antso. Vomera serasera sy fifandraisana feonantsiva FSFLM espianta. Ny sera fifa ratsahivina dia vaomera misahana ny fifandraisana eo anivon'ny FSFLM espianta anisany iray amin'izany ny fanatanterahana ny fandaran'ny sampana sokoto eto amin'ny radio teny fiainana isaky ny azabotsy maraina amin'ny sivy ora izay nomena ny anarana hoe feonantsiva. Ny sera fifa dia anatanteraka fionana ara-potoana tahaka izay fanao isaky ny telo volana amin'n'ity fionana voalohany ato anatin'ny taona vaovao ity dia atao ny alahady fahavalo ny volana febroary taona dimy ambin'ny folo amby roa arivo sady ho fifampiarabana nahatratra ny taona vaovao. Arak'izany dia ampatsahivina isika sera fifa rehetra mba ho tonga araka io daty voalazy io manomboka amin'ny iray ora sy telopolo minitra ny fotoana izay fahamizantsika eo amin'ny farmasi ambobao. Miva va?
amarana ny fandaharana ary sika ka melohan' izany dia hivavaka. Misaotra Jesosy tamina totosanay indray ny fandaharana androany. Misaotra anao ihany koa tamin'ny zava-tsoa rehetra sy ny skotisma ve ny andeha hifampizara izay azonay tandroany. Dia mangataka aminao izahay mba ianao Jesosy hanome ny fanainao masina hitehirizanay an'ireny, dia mba hiatsara kokoa tokoa anie ny fiainanay skoto rehetra, na ireo izay fomba fijeriny skoto ara dia hiatsara izany fomba fijery izany, dia mba ho voninahitra ny anaranao. Dia ianao tokoa Jesosy no hita fa tsy izahay. Dia apetraka hifeno ampelatananao ary ny tontolo andronay androany sy ny zavatra rehetra ataonay. Amin'ny anaranao Jesosy nanaovana izany vavaka izany. Amen. Dia ankehitriny dia misaotra antsika mpiaino rehetra izay miaino sy nanjoy an'izao fandaharana izao. Misaotra ny teknisianina ary misaotra antsika nanolotra ny fandaharana sy ny vahiny sy ireo hitraranitra. Misaotra an'izay. Sorasia. Dia ny farany ary ny lehibe indrindra dia misaotra an'Andriamanitra isika amina totosantsika n'iny fandaharana iny. Dia mihitsy sy manantena fa mbola hifampiaino indray isika amin'ny fandaharana manaraka. Dia mandra-piresaka indray ary eo velono. Velono. Fandaharana totosain'ny sampana FSFLM. Ato anatin'ny sinoa tapahartany Antananarivo. Arahinao eto amin'ny Radio Teny Fiainana. Isaky ny asabotsy maraina amin'ny 6 ora.